Miarahaba antsika rehetra izay mahita ny video indray amin'ity hariva ity a. Hiresaka isika eto hoe inona ireo fahadisoana folo ataontsika débutant amin'ny gitara izay manakana antsika tsy handroso haingana amin'ny fianarana azy. Araho ary ny video. Voalohany dia adinontsika foana ny mi-regler gitara. Misy amintsika mieritreritra hoe reglena indray mandeha ilay gitara dia tonga dia tsara be ny feony na hoe reglena indroa na intelo isan-kerinandro. Tsy izay ilay izy an, fa mila reglena isan'andro ny gitarantsika. Isan'andro izany ianao an, mialohan'ny hitendry an, dia miaraka amin'ny accordeur anao ianao. Ny accordeur afaka mividy ianao accordeur fa tsara kokoa telephone ny ampiasainao na iPhone io an, na Android, mety daholo. Faharoa manarak'izay dia misy amintsika tsy mahay mitazona gitara. Izay zavatra izay anisan'ny ianarantsika na ao amin'ny cours en ligne na amin'ny rehefa mividy vidéo. Mianatra mitazona gitara isika. Rehefa mitazona gitara dia misy position ilaina mba ahafahan'ny tananao afaka hihetsiketsika tsara, indrindra indrindra ihany koa mba hahatonga ny tananao tsy ho sahirana rehefa ampanaovina zavatra haingana na zavatra tsy maintsy miforitra na tsy maintsy henjanina ilay tanana arakaraka. Fahatelo manarak'izay dia misy amintsika débutant a, maika be tsika ahay a dia mandingandingana zavatra be ohatra ny hoe zavatra tokony hianaranao a dinganinao fa efa maika hanenjika hianatra hira ohatran'ny ataon'ny olona rehetrarehetra ianao a dia eo ihany koa zany a anisan'ny erreur anankiray a ngeza be. Fahefatra manarak'izay a, variantsika hoe rehefa mitendry gitara dia le ato amin'ny main gauche foana ny anarana dia ao foana tsika, tsy mety zay fa tadidio fa Amin'ny gitara, mila ianarana ihany koa le ato amin'ny main droite, ary ny ao amin'ny main droite ary no tena matetika sarotra, ka zay a mila fehezintsika. Rehefa mijery olona mitendry ianao a, jereo ny ao amin'ny main gauche, jereo ihany koa ny ao amin'ny main droite a, ianaro ny ao amin'ny gauche a, ianaro ao amin'ny droite. Fadia manarak'izay a, maro be ny débutant a maika hianatra an'ireny accord ohatry ny hoe accord efa feno trucage be dia be ireny, accord efa feno barrage be da be ihany koa de ireny zany a mila tandremana tsara, rehefa débutant zany ianao a dia atombohy amin'ilay accord a mora tsindriana, mora atao araka ilay ampianarin'ny mpampianatra aloha. Fahenina manarak'izay a, anisan'ny erreur ny olona débutant mampitaraina hoe za tsy mety mahay mihitsy de satria tsy tena hoe mi-pratiquer matetika. Amin'ny voalohany tsika mora mazoto surtout a rehefa le vao nahazo gitara iny a, avy eo amin'izay tsika varimbariana kamokamo a de mijanona hatreo fa mila tohizana foana le izy. Fahafito a dia ny tsy fahaizana manaraka temps. Tsara kokoa mampiasa metronome ianao. Raha tsy mahay mampiasa metronome koa tsy maninona fa atombohy rehefa mianatra zavatra dia ataovy miadana aloha. Ny débutant manko matetika ampianarinao gamme izy a, maika be hanenjika an'le vitesse ny olona fa atombohy. Ataovy tsikelikely ohatr'izay izany ilay izy rehefa mianatra ianao dia hafainganina tsikelikely. Raha afaka mampiasa métronome na mahay mampiasa métronome dia ampiasao ny métronome. Fahavalo manarak'izay dia rehefa mitendry dia matetika ny débutant tsy mifantoka fa sady mikitikitika téléphone. Amin'ilay vao mianatra koa dia ohatran'ny hoe mbola tsy tena mahita ny fihany ve sa ahoana fa mila mi-discipliner tena isika dia mila mikotrana milamina tsara, mifantoka tsara, ankafizo tsara na marary ary le tanana indraindray a, de ohatr'izay le izy. Fahasivy a, matetika isika débutant a, miaraka amle cahier kelintsika na miaraka amle partition kelintsika na ohatr'izany a, de variana eo foana le maso, misy fotoana ianao tena tsara mitendry a, de mihaino ny sofina fa tsy variana mijery foana le maso fa tsara kokoa misy fotoana tena mba mihaino koa ny sofina mba hanamboaranao an'ilay oreille musicale anao satria Ny mpitendry rehetra rehetra dia tsy maintsy mampiasa oreille musicale rehefa tena te handeha lavitra. Dia tsika izany mila mianatra sahady dia mbola débutant a, dia mianatra mihaino, tsaraina amin'ny feony ny zavatra tendrentsika. Dia ohatr'izay. Farany tena farany a, matetika ny débutant a, mitendry iray volana dia tsy mahazo ny résultat ny olona nitendry folo taona dia kivy. Lojika ve izany? Misy amintsika ve efa niditra salle de sport dia iray andro dia efa bokona na iray andro dia efa niala ilay kibo? Mino angamba fa tsy mi-existe zany. Exact ohatr'izay ihany koa mianatra gitara, mila faharetana sy fitiavana le izy. Zay ny vidéo antsika, raha tianareo ny fizarana nataoko androany, zarao au maximum possible ny vidéo antsika, mametraha réaction, mametraha commentaire, veloma daholo.